La 4G by Telma vous présente Nivavo. Labelcom, Labelcom, la référence en impression numérique, Manuchano Nivavo. Labelcom, la référence en impression numérique. Porte, fenêtre, volets roulants, véranda, rideaux métalliques, tôle, vitres, souk à vitre, tri sans serment. Ny fampalalamba iarahanao amin'ny soka vitre. Arafinatritra miaraka amin'ny boky mazika ny Blue Line TV manolotra anao ny fampalalamba safidy tsara indrindra. pour ton charme et ta distinction, pour la sécurité et la durabilité que tu offres. Je te choisis Tilcor. Tilcor. manolotra anao ny fampalalamba Différents colorés disponibles en magasin. Batimax, la qualité au meilleur prix. Nahaliana ny olona ny fampelezan-kevitra ny tanterahany ireo mpanohana ny kandida laharana fahatelo ambin'ny folo andro rajoelina nandritra ity andro voalohany ity. Isan'ny hita nandritra ny fampelezan-kevitra ny avy amin'ny antoko malagasy miara-miaina. Totosa tany Sanonika, commune Andekaleka, distrikany Brickaville tamin'ny alakamisy fa 4 amin'ny volana oktobra lasa teo ny fanajariana ny bassin Verson. Toerana izay mamatsy rano ny milina mpamokatra herinaratra ny jirama ao Andekaleka. Tafiakatra hatramin'ny 4 ariary ny sarandalana ho an'ny zotra Antananarivo Mahajanga amin'izao fotoana izao. Raha tokony tsy oatra ny 3 ariary izany araka ny voasoratra ao anatin'ny cahier de charge eny anivon'ny ATT. Laza ho tsy mahafantatra ny zava-misy anefa ny tompona andraikitra. Tahaka ny isaky ny alatsinainy ho atolotra anao amin'ny tapany faharoan'ny vaovao ireo vaovao misongadina sy voka-dalao amin'ny tontolon'ny fanatanjahantena ny farany herinandro lasa teo. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena mitarika vojomaiky amin'ny fifidianana filohampirenena fiodinana voalohany ao Brezila ny kandida avy amin'ny extrême droite Jair Bolsonaro. Tafiakatra 7.7 isanjato ny vaty azony amin'izay voka-pifidianana fiodinana voalohany omaly izay. Ny andidin'ireo avy hatrany. Miaraba tompoko lafinaritra tompoko vavy miaraba manokana ihany koa andreo mpanaraka ny vaovao TV any amin'ny faritra indrindra ireo manaraka izany amin'ny alalan'ny DSTV Antsirana sy TNTV Fianaratsoa. Ny anombotsika ny vaovao amin'ity alina ity tena aliana ny olona ny fampelezan-kevitra nataony ireo mpanohana ny kandida laharana fahatelo ambin'ny folo andro rajoelina nandritra ity andro voalohany ity. Isan'ny hita nandrafitra izay fampelezan-kevitra izay ny avy amin'ny antoko malagasy miara-miainga. Ionona saina. Nanomboka ny maraina teo, naresaka ny tanàna raha ho an'Antananarivo renivohitra manokana. Andro voalohany amin'ny fampelezan-kevitra, samy nanana ny endrika nanatanterahana izany ireo kandida tsirairay avy. Toa ny mpanohana ny kandida ho filoham-pirenena laharana fahatelo ambin'ny folo andro rajoelina. Ny fanatanterahana diabe namakivaky Anakorondrano, Akazomanga, Andravoangy no nanomboana izy ireo izany. Narahina vahoaka maro feno fandraisendahatra teny amin'ny boriboritany fahatelo. Nanatevin-daharana ary nandray anjara mavitrika tamin'ity fampelezan-kevitra no tanterahana teny amin'ny boriboritany fahatelo ity ny ekipa avy amin'ny tanora malagasy miara-miainga sy ny antoko malagasy miara-miainga izay fameli-patrana manerana ireo distrika 7.1 amin'zato. Mazava ny toromarika teo anivon'ny antoko malagasy miara-miainga avy amin'ny filoha sy ny barao nasionaly fa ny fampandaniana tsisy fipetrana andriamatoa andro rajoelina amin'ny fifidianana filoham-pirenena azy eto Madagasikara no tanjona. Ary ny ratsa mankaiky anay eo anivon'ny distrika 7.1 amin'zato eto Madagasikara dia efa nazo an'izay toromarika izay ary ampiasan'ny herin'ny manontolo. Nisokatra androany tokoa ny
campagne filazantsika azy teto amin'ny distrika Antananarivo fahatelo ary nandraisany antoko malagasy miaramainga anjara feno sy tanteraka miaraka amin'ireo antoko politika sy association izay miaradia aminy Andriamatoa Andrajoelina. Carnaval na koa hoe diabe no nanokafana ny androany ny azo ny akoron-drano andrefana sy akoron-drano andrano mahery iny ary mandalo verina eto amin'ny Henri Frezy mandalo an'Andravoahangy ary ifarana eo amin'ny quartier général. Resy lahatra tanteraka ny olona izay nantononay androany sy nandalovanay. Zareo ary moa ny olona azy hoe ianareo sisa ny andrasanay fa izay dia efa tena vonona tanteraka. Raha fijerinay an'izao zavatra nataonay androany izao tsy mahamenatra nay ny miteny fa premier tour dia vita ny fifidianana izay ataontsika amin'ny 7 novembre ary ny candidat Andry Nirina Rajoelina no embaka ny amboara eto Madagasikara. Sosy adidin'ny olom-pirenena mahafeno ny fepetrany mifidy izay olona tiany sy hitany fa hanavitra ny Madagasikara anatin'izao fanitrana izao. Antony mahatonga ny eo anivon'ny antoko malagasy miaramiainga manentana ny olom-pirenena feno taona andeha hifidy ny 7 novambra izao. Sosy adidy amin'ny olom-pirenena no mandajabato amin'ny fifidianana. Entaninay amin'ny antoko malagasy miaramiainga ny vahoaka malagasy Sakanavaka androtsaka ny andeha hifidy amin'ny fifidianana izay atao ary androtsaka ny vato laharana fahatelo ambin'ny folo na koa hoe cocher le bulletin unique laharana fahatelo ambin'ny folo amin'ny fifidianana izay ho avy izao. Tsy akanavaka io na lana vavy dia entanina daholo hifidy manerana ny nosy. Tsy ny teto amin'ny boriboritany fahatelo irery ihany no nahitana ireo mpikambana eo anivon'ny antoko malagasy miaramiainga tamin'ity andro voalohany fampielezan-kevitra ity fa ny teo anivon'ny distrika 720 amjato. Miaramientana ampandany ny kandida laharana fahatelo ambin'ny folo Andry Rajoelina ary itoy hatrany izany mandritra ny fotoanan'ny fampielezan-kevitra raha ny fanazavana avy amin'ny mpikambana eo anivon'ity antoko ity. Raha ny hita teto Andrenivohitra tamin'ity androany ity, tsy nahaliana ireo kandida sy ny mpiaradia aminy fametahana ireo afisy eny amin'ny toerana voahomana sy natokana ao amin'izany, toy ny teto Andavamamba, mangarahara ireo fafana. Nosatarina tamin'ny diabe sy fitokanana ny QG ny fampielezan-kevitra ho an'ny Antananarivo avaradrano tamin'ity androany ity vonona tanteraka izy ireo anohana sy ampandany ny kandida laharana fahatelo ambin'ny folo Gaëtan Andriatsilava. Ho fisantarana ny fisokafan'ny fotoana fampielezan-kevitra androany, nisy ny filaram-be izay nokarakarain'ny IRD avaradrano, ny ainga avy eo Ambatofotsy, ny azo an'Anosy avaratra, nitokana ny QG eny an-toerana. Ny programa androany zany raha miara eto amin'ny toerana ny famoriny ity zahay dia makivaky ny Sabotsina Mena Akadikely ary ifarana amin'ny fitokanana ny quartier général ny candidat Andry Rajoelina eto amin'ny distrikana Avaradrano izay eo Anosy avaratra. Vory ireo vahoaka ao anatin'ny commune sivy eny Avaradrano, naneho ny fahavonona ny anotrona sy ampandany ny candidat Andry Rajoelina, laharana fahatelo ambin'ny folo amin'ny fifidianana ho filoham-pirenena ny fahafito ny volana Novambra ho avy izao. Afaliana ho antsika mianakavy zany ary afaliana ho anay ato Avaradrano ny rehare fa ampandany ny président Andry Rajoelina izay ary ny firaisan-kina ato dia zao raha mahalala zao misy hatrany amin'ny fotony fotony sika satria any amin'ny fokotany misy le atao hoe IRF ary aty amin'ny commune misy le atao hoe IRK ary izahay solotena eto zay telo mirahalahy dia ao anatiny le hoe IRD isika rehetra district. Ny zava-dehibe dia izao samy niomana tamin'ity fananana masiny ity ny vondrona sy ny antoko samy hafa rehetra fa miezaka mba hifaninana masina ho an'ny tanindrazana izahay ato Avaradrano ary anao ny tratrinainay ampandaniana ny candidat anay dia ny candidat Andry Nirina Rajoelina izay mitondra ny laharana fahatelo ambin'ny folo. Ambarako anareo zany fa dia raha misokatra ty resaka fampielezan-kevitra ity dia tsy manam-pahavalo zay, tsy manana efitrefitry ny fo fa ny teny avy amin'ny président ny raha aminay hoe ny fitiavana ny lehibe indrindra ary ny fiarahana sy hoe isika rehetra zay ny goavana indrindra ampandrosany ity Madagasikara ity zay latsaka katerina tokoa nandritra n'izay fotoana maro izay. Efa vonona tanteraka araka izany ny vahoaka eny Avaradrano ampandany ny candidat Andry Rajoelina. Itoy hatrany anefa ny fanentanana sy ny fandresena lahatra ny mponina mandritra ny fotoana fampielezan-kevitra. Tsy maintsy misy zany ny fandresen-dahatra eny anivon'ny tokantrano, eny anivon'ny tanàna, eny anivon'ny fokotany.
dia efa isan'andro iny zany amin'ny fotoana izay mampety azy satria ny fandaram-potoana ny asa atao ny fanentanana sy fampielezan-kevitra tsy maintsy atao. Isan-kerinandro kosa isan'andro isaky ny commune dia ny RD zany efa midina. Ao ny andron'ny tsena dia efa mipetrapetraka tsara koa reny, zany hoe ny RD miaraka amin'ny RK sy ny RF isaky ny commune dia reny keo fa voapetraka zany na ny olona na ny fitaovana. Ny foto-kevitra moa dia miaraka lazaina teo dia hoe ampandresy ny candidat fahatelo ambin'ny folo amin'izao dingana voalohany izao ihany premier tour isika dia tokony andresy satria raha nitanjaka ato avaradrano dia hita hoe matanjaka ny candidat fahatelo ambin'ny folo. Mandidina izay fampielezan-kevitra izay hatrany dia raha tokony ho tamin'ny 5 ora tolakandro teo no nahatongavan'ireo angidiby izay ho ampiasain'ny candidat Andry Rajoelina. Mandritra ny fampielezan-kevitra dia fantatra fa misy indray ny fiemorana izany. Raha ny loharano vaovao ray dia mbola mamboly atoson'izay hafa vaovao ny HVM amin'ny alalan'ny ACM na dia efa nisy aza ny fanekena fanaovan-tsoniana ataon'ny tale generaly ACM. Ho tanterina aminao anatin'ny fampahalalam-baovao ny Cultive FM amo ny antsipirieny sy ny toyiny izay raha izay. Fa ny an'izantsika ny vaovao dia tsy ny atsasa manilan'ireo candidat latsaka ho filoham-pirenena no nanaiky nanao sony ilay fifanarahana amin'ny fe ny tsy mpitondran-tena mialoha mandritra ary aorianan'ny fifidianana omaly 7 oktobra ny fepitoana farany tamin'ny izay Ange Antriniana. Tsy araka no heverina fa vitsy raha mitaha amin'ny isan'ireo candidat ny latsaka ho filoham-pirenena no resy lahatra ka tonga nanao soni ny fitsipim-pitondran-tena izay nivolavolain'ny rafitra maro samihafa toy ny CFM na ny filan-kevitry ny fampihavana-pirenena CENI na vaomera mahaleo tena misahana ny fifidianana CNIDH na Vomiera national misahana ny zon'olombelona ny fiarahamonim-pirenena sy ny maro hafa izay mivondrona anatin'ny antsoina hoe comité paritaire. Raha toa ka ny 7 oktobra no fotoana farany napetraka izy ireo ahafahan'ireo candidat manao soni io fifanarahana fitsipim-pitondran-tena io. Mbola niandry ireo terem-panany tompon'andraikitra androany. Tsy mbola fantatra hatreto ny isan'ireo candidat nanasoni io fifanarahana io natapitra aza ny afepitoana. Tena izy tsy miembotra moa zany fa mba zay le hitanao zay le fihavanana. Hitanao zay le fihavanana tsy vita ny fifampiresahana hoe le izy raha ohatra izy tena nao fanarahana tena hoe fanaininy fa ny antsika malagasy misy an'izany hoe fitombita tsy malio sampona. Zay le fahendrena malagasy tsara be ny malagasy rehefa miaina afaka mifandefitra ary zay manana fahatsorana dia hitanao hoe tonga dia miresaka tsara tsy misy inona mandeha ampahatsorana ary zay le fanaovana sonio avery foana hoe tsy nisy ny fifanerena mihitsy fa dia tonga zareo amin'ny fotoana misy efa alina be ary hoe zay mba hanao soni an'izy fa vetivety fotsiny hoe eto Antananarivo dia afaka mba manao soni an'izy hoe zay vetivety fa zava-dehibe. Hitanao zany zavatra zany hoe tsy miembotra l'izy fa le fifampiresahana sy ny fahatsapana le olana mahazo ny hafa ary koa le finiavana tianao zavatra dia ngamba tsy dia fahotany zany zavatra zany fa dia ho hitantsika eo le tena valiny zay ho avoaka ny comité paritaire. Ny filazana fampetatoky ity fifanarahana fitsipim-pitondran-tena ity no antony tsy nanasoniavan'ireo candidat sasany azy raha ninambaran'izy ireo tamin'ny haino manjery sy fampahalalam-baovao samihafa. Izy kosa ny fanaraha-maso ary hiantraika amin'ny fifandraisan'ireo candidat amin'ny olom-pirenena ny tsy fanaovana soni izany hoy ny tompon'andraikitra na tsy isy aza ny fanasaziana ireo tsy nanasoni. Amin'ny herinandro ity no voalaza fa ivoaka ny isa mazavan'ireo candidat izay tonga nanao ny soni amin'ireo candidat 430. Lafim-baovao hafa kosa indray dia totosa tany Soanonika, commune Andekalega, distrikany Brickaville tamin'ny alakamisy fa 4 ny volana oktobra lasa teo ny fanajariana ny bassin Verson, toerana izay mamatsy rano ny milina mpamokatra herinaratra any orinasa Jirama ao Andekalega tany toerana Rarson Yambre. Natoka ministère tontolo iainana, ministère ny angovo, ny district Brickaville ary ny commune ambanivohitra Andekalega miaraka amin'ny mpiara-mombon'antoka ny CI na ny conservation internationale ny andro ny alakamisy fa 4 oktobra lasa teo tao amin'ny Sandriaka ny Sanonika ho fotoana fanombohana ny fanajariana ny Sandrika eto Madagasikara. No safidiana manokana ny Sandrika ny Sanonika amin'ity Sandrika ity
isan'ireo sandrika mitoetra ambonin'ny barazina andekaleka izay mamatsy rano ny milina mpamokatra herinaratra ny jirama ao andekaleka. Ny sandrika ny sanonoka dia mirefa ny 7 hektara eo eo. Maro ny fomba atao amin'ny fanajariana sandrika toy izao. Raha ny sandrika ny sanonoka manokana ohatra dia efa nisy ny fambolena zanakazo izay efa misy ao an-terana hiarovana ireo loharano sy nofotany mba tsy hiotsaka. Eo amin'ny tezatenobohatra no atao ireo teknika anti-érosive, izany hoe hajariana ireo lavaka amin'ny alalan'ny fametrahana ny foto-drafitrasa maitso toy ny fasinina anasana na fasinina amboara. Mba hanakanana ny rika tsy hikaoka intsony nofotany, nefa indrindra ihany koa amerenana tsikelikely amin'ny laony ny firafitry ny nofotany izay simba. Izany rehetra ihany koa dia ampiarahana amin'ny fambolena eny amin'ny faritra ambonin'ny sandrika ireo volo fanondrana toy ny kafe, akondro, sakarivo. Ny tapany ambany dia ambolena ireo volo fihinana andavanandro toy ny mangahazo sy ny katsaka. Manazava ny antony nanaovana ity andron'ny alakamisy 4 oktobra ity ho fanombohana ofisialy ny fanajariana ny sandrika ireo tompon'andraikitra izany tokony tonga nanao izany tena toerana. Ka irantsika malala amin'izao fotoana izao sandrika fa efa tena simba tiana tenenina hoe efa tsy misy tsony le rakotrala eo amboniny vokatr'ilay fanaovana dortanety na teviala. Isika moa zany zao aty amin'ny faritra Tsinanana dia reny ny tena mbola fanaon'ny olona mahazatra, reny nefany miteraka n'ilay fialan'ilay zavamaniry, ilay ala zany eo amboniny. Vokatr'izay dia kao amin'ny ranorana ilay nofotany dia lasa mikorina makaty amin'ny renirano izay mitondra nofotany. Dia ny hetsika atao androany zany entina indrindra anakanana an'izay fahasimban'ny nofotany izay, tsy hoe mamboly azy tsotra fotsiny ohatrany mahazatra fa tena jerevana hoe aiza no ahafahana manakana an'izay ilay fikorinan'ny nofotany izay rehefa avy ny orana. Ny conservation internationale moa zany ny fikambanana miasa eto Madagasikara karakara ny fiarovana ny tontolo iainana sy ny fampandrosoana ny mponina manodidina izay fiarovana ny tontolo iainana izay satria efa mazava be fa ny tontolo iainana tsy afaka misaraka amin'ny fampandrosoana. Ny tanjona dia ny anarenana ny sandrika. Izay ny tanjona fa tosika fotsiny ity zavatra ity ho an'ny conservation internationale satria lavitra ny ezaka. Raha miresaka hoe sandrika ary miresaka ny loza ny tatao miatra mihitsy koa aza amin'ny sandrika dia anisany voakasika an'izany ny ato amin'ny distrikany Brickaville satria ny akamaroan'ny commune amin'ny commune 8 dia azo hevitra verina fa zara raha misy commune 4 na 5 no tsy ahitana an'izany sandrika zany. Ka ny fanentanana ho antsika vahoaka ato amin'ny distrikany Brickaville dia aza mandrimandry manana aretina retompoko mambole hazo. Io misy tagnambona, io ringaringan-tany, zay ngamba ny afantarantsika anazy. I ringaringan-tany io amboleo kakazo fa raha ohatra ka dila aby io kakazo amin'io ringaringan-tany io dia ho sahirana antsena. Dia tratra ny tanjona amin'ny fiarovana ny sandrika ao Asanonoka. Vorolanina ny vahoaka satria asa fanentanana natao voalohany. Namboly vetivera nisa teo amin'ny ray alina isa ary ihany koa namboly zanakazo toy ny todinga teo amin'ny 570 sy 500 isa teo. Nisan'olona tonga moa dia natratra 300 mahery satria ny vahoaka fotsiny akoatra ny autorité izay nitany saina teo dia natratra 80 sy 200 isa. Fanombohana ihany ty asa fanajariana ny toto-saina tany amin'ny sandrika ny Sanonoka commune Andekaleka district Brickaville ity satria dia haritra 5 taona ny faharetan'ny tesikasa ho fanajariana ny sandrika eto Madagasikara. Nanomboka androany fahavalon'ny volana oktobra taona 2024 ao Mahajanga ny andiany fasivy amin'ny fankalazana ny andro maneran-tany ho an'ny tanora eto Madagasikara na ny JMJ Mada. Tanora katolika avy amin'ny diocese manerana ny nosy manodidina ny Rahetsy no andrasana amin'ny izany. Raha mahery ny eninalina zany tamin'ny andiany fahavalo farany tany Fianarantsoa taona 2024. Fiara manodidina ny 2,000 no vinavinaina ivezivezy amin'ny lalam-pirenena faefatra mandritra izay etsika izay ka tokony homafisina ny fanentanana sy ny fampitandremana ny tsirairay isorohana ny loza mety tranga raha ny fanazavana azo.
atolotra anao indray ary ny pejiny dogavatra ao aorianan'izay natatsika ny fiakaran'ny sarandalana ny zotra Antananarivo Mahajanga fa io ihany koa mifanolorana diplôma nandritra ny etsika eduknam farany teo rehefa aveo ary. Arofinaritra miaraka amin'ny boky magikan'ny Blue Line TV, ny foot, film, série, dessin animé, ny vaovao maneran-tany, télé-réalité. Araraoty fa amin'izao fotoan'izao dia 0 ariary ny décodeur raha maka boky magika mandritra ny 3 volana ianao. Ary rehefa mampiditra fahanamby aloha dia mahazo bonus 7 andro be izao ahafahanao mijery ireo chaîne rehetra. Blue Line TV, safidy tsara indrindra. Pour vos projets de construction, de rénovation, Soka Vitre, fabricant poseur et spécialiste de pliage de tôle et bien d'autres, vous propose un large choix sur les portes, fenêtres, volets roulants, rideaux métalliques, vérandas, vitres et tôles. Elle fabrique sur mesure toutes vos menuiseries en aluminium. Et retrouvez-nous au Salon de l'Habitat qui se déroulera au parc Forello Expo Tanzumba du 11 au 14 octobre 2018. Et bénéficiez d'une remise de 10% sur les menuiseries en aluminium et les volets roulants. Seulement au salon. Soka Vitre, très sincèrement à votre service. Oui, appel vers tous les opérateurs. Oui, appel à l'international inclus. Oui, mes SMS, je ne les compte plus. Et oui, l'Internet à la vitesse 4G. 0,5 arrière par seconde vers FAF et Club First. 1 arrière vers Telma et 3 arrière vers les autres opérateurs. Vous aussi, soyez First. À partir de 10 000 arrières, First Premium. Et découvrez toute la gamme First sur www.telma.mg ou rendez-vous en Telma Shop. Telma, safidyko numéro 1 malagasy. Efa nilazanareo fa hipetraka ho vahaolana ho an'i Madagasikara. Amerina amin'ny fanantenana fa tsy hitondra fahantrano. Famatoa mijogo eto androany dia norianao lohanareo ho anareo vahoaka malagasy. Za tsy hamadika anareo fa anao zay tratry haiko ray manontolo ampandrosoana ny Madagasikara. Andro Rajoelina fa ny fitiavana ny lehibe indrindra. Isika rehetra ifidy. Numéro 13. Isika rehetra hiaraka hanavitra Madagasikara. Opération finale izy indray no horonan-tsara raha tsika ny oalina eto amin'ny Cool TV. Fa ny anozatsika ny vaovao kosa indray dia tafiakatra hatramin'ny 4 alina ariary ny sarandalana ho an'ny zotra Antananarivo Mahajanga amin'izao fotoana izao raha tsy tokony mihoatra ny 3 alina ariary izany raha ny voasoratra ao anatin'ny cahier des charges eo anivon'ny ATT. Laza ho tsy mahafantatra ny zava-misy anefa ny tompona ndraikitra raha nanontaniana mampiona Rakotorson. Tsy tokony ohatra ny 3 alina ariary ny sarandalana ho an'ny zotra pitaterana Antananarivo Mahajanga. Izay no voarakitra ao amin'ny boky nandraikitra eo anivon'ny ATT. Misy amin'ireo mpitatitra nefa no mampiakatra izany ohatra amin'ny 4 alina ariary. Milaza ho tsy mahafantatra mikasika izay kosa ny tompon'andraikitra eo anivon'ny CPCTRV na ny collectif des présidents des coopératives de transport routier de voyageurs ety amin'ny tompom-piantsonana national Andotapenaka rehefa nanontaniana. Zany aloha dia mikarotera dia tsy mitombona mihitsy. Amin'ny mampitatana karotera anay dia ny mampiatra ny frais tena izy izay voarakitra ao amin'ilay tableau fidiranao ilay izy. Midika zany fa ny Antananarivo Mahajanga dia 3 alina ariary. Ny Mahajanga Antananarivo dia 3 alina ariary. Tsy misy mabidiny, tsy misy mampiakatra. Tsy afaka manao na inona izy ireo araka ny nambarany hatrany raha toa ka tsy misy porofo milaza izany fiakarany sarandalana izany. Tsisy porofo tonga aty aminay hoe ty lehibe 4 alina ariary. Fa raha tonga aty aminay izy tsy maninona misy tonga dia ay rano ty. Rehefa hitanareo le porofo dia atoloranareo aty aminay misy sazy mifandraika aminay. Sisy afatry ny tapakila no manamary.
Fanararotana ny fisian'ny fiaonam-ben'ny tanora ny Mahajanga no antony fampiakarana sarandalana sy ny tsy fanajana amin'ny boky nandraikitra izao raha ny nambaran'ny mpamilina ny taniana. Lasa location de tombile dia mavitsivitsy. Fa raha teny izy ange efa normal io frais 200 000 satria izao hitanao gaso io frais 150 io efa tamin'ny gasoil 2430 io. Izao ny gasoil efa 3400 mahery. Normal la be le frais raha ohatra mibatra son zay. Dia mety hatramin'ny vina zany io? Tsy haiko tsy haiko. Mety amin'ny herinandro ty farafahelana. Hoe? Mety amin'ny herinandro ty farafahelana. Manararaotra kely zany. Profiter zao izy. Nanamafy izany fiakaran'ny sarandalana izany ihany koa ireo mpandeha izay nanontaniana. 50 fotsiny hatrina frais. Etsekilany rehefa nanontaniana ny tompon'andraikitra ao amin'ny ATT miasa eny an-toerana dia nilaza fa tsy afaka ny amaly ny mpanao gazety ny Kolo TV FM. Hita taratra araka izany ankehitriny ny kaboraraka eo amin'ny tise ampitaterana ity. Tsy misy intsony ny fanajana amin'ny boky nandraikitra natao sonia. Ireo tompon'andraikitra raha teo tsy mandray ny andraikiny amin'ny fanaraha-maso izany. Ireo mpanjifa madinika trano no mizaka ny vokany. Vaovao mampalahelo dia nodimandro teo amin'ny fafitopolo taonany omaly Iramilson Max efa nitana andraikitra ambony maro teto amin'ny tany sy ny firenena ny tenany. Isan'izany nampitsara grady voalohany azy loholona. Filoha-hevitry ny anteny Merandoholona sy filohan'ny filan-kevim-panjakana Yves Richard. Verolomanga sy manam-pahaizana iraindray ny tontolo ny fitsarana, ny fitantanan-draharaha-panjakana sy ny fampianarana eto Madagasikara. Nodimandry teo amin'ny fafitopolo taona no omaly alahady fa 7 ny volana Oktobra, Iramilson Max Marie. Isan'ny nahafantarana azy teo amin'ny sehatry ny fitsarana ny fananany ny trakefa sy ny mari-pahaizana ambony indrindra, teo amin'ny ivo ny fitsarana ny tampony, santionany ny nazony ny diplôma momba ny contentieux administratif, ny taona 4,790 sy ny marché public ny taona 9,790 avy amin'ny Institut International de l'Administration tao la Frantsa. Efa mpitsara grady voalohany tenany, efa loholona ary filoha-hevitra ny anteny Merandoholona ihany koa. Efa notendren'ny minisitra ny fitsarana nandritra ny fitondrana tetezamita ho filohan'ny filan-kevim-panjakana ihany koa ny taona 2024 hatramin'ny volana Martsa 2022. Ankoatr'ireo, efa nitana andraikitra ambony tamin'ireo ministera sy andrim-panjakana isan-karazany ihany koa Iramilson Max Marie, mpikamba ny kabinetra amin'ny ministera ny fitaterana ny taona 5,790 hatramin'ny 20,790. Mpanolotsaina manoka ny filohan'ny fitsarana avy momba lalam-pandrenana ny taona 3,790 hatramin'ny taona 9,790. Isan'ireo mpikambana nandrafitra ny lalam-pandrenana ny Repoblika fahatelo ihany koa ny tenany tamin'ny taona 2,790. Isan'ny mpikambana feno nandrafitra ny antoko avy na ny asa vita no fampitsarana ihany koa Iramilson Max Marie ny taona 7,790 ary isan'ny namolavola ny bulletin bimestriel ny Conseil d'État Lanjamira. Isan'olo mpanjakana efa nahazo ny mariboninahitra Grand Croix de 2e classe de l'ordre national ihany koa Iramilson Max Marie. Isan'ny asa goavany nanamarika azy nandritra ny fotoana nahafilohan'ny filan-kevim-panjakana ny tenany ihany koa ny fandrindrana sy ny fandaminana ny rafi-pitsarana, ny fanamafisana ny fampiofanana ny mpitsara tanora sy ny fanatsarana ny tahirin-kevitra momba ny fitsarana. Ny ekipan'ny Kolo TV FM dia mirary finonana feno ho an'ny fianakaviana. Tontolon'ny fampianarana kosa indray dia miisa 30 ireo nitolorana diplôma nandritra ny andro farany Eduknam izay nitanterahana teny amin'ny Carleton Anosy. Afa-po na ny mpikarakara na ireo olona maro tonga nanontrina ny hetsika fanadiny Yonina Saina. Ny farany ny sabotsy teo ny hetsika niarahana tamin'ny Eduknam no tanterahana dia tsy Anosy. Lafiny maro no niompanana sy nozaraina nandritra ny 3 andro na natanterahana ny hetsika. Isan'ny voaresaka nandritra izany ny lafin'ny fikarohana sy ny fandrindrana ny fampianarana amin'ny tolotrasa misy eto Madagasikara. No tanterahana tamin'ny andro farany ny fanorana ny diplôma ho an'ireo izay natotosan'ny fiofanana, izay nisy tany amin'ny faritra ankoatra ny teto Antananarivo. Ka isan'ny diplôma frantsay natolotra tamin'izany ny licence, certificat professionnel, ny titre professionnel niveau 2 ary ny diplôma master. Isan'ny nanamarika ireo atelona na natanterahana ny hetsika ny fifanaovantsy ny mpiara-miasa teo amin'ny CNAM Madagasikara, ny CNAM Paris sy ny ministera ny fampianarana ambony ary ny fikarohana siantifika. Zava-dehibe ny hetsika Eduknam, ankoatra ny fisindreo tranoheva maro mampiranty sy mampafantatra ny tombony atolotra ny CNAM Madagasikara, nisy ihany koa ny famelabelan-kevitra na rahana dievitra niarahana tamin'ireo mpampianatra sy tompon'andraikitra samihafa avy amin'ny CNAM Paris.
tratra ny tanjona hoy ny mpikarakara. Resy lahatra no mahazava-dehibe ny tolotra sy ny karazana lalam-piofanana atolotry ny kinamma ihany koa ireo mpandray anjara sy ireo mpianatra izay nahazo ireo karazana diplôma. Isokatra tsy ho ela ihany koa ny kinamma fianaran-tsora ny fanazavan'ny tompon'andraikitra anampiny any Tomasina sy Mahajanga ary ny eto Antananarivo. Itoy ny hetsika ary ny taona 2024 indray no anatanterana ny andiany manaraka. Tontolon'ny fanatanjahantena ireo voka-dalao sy ireo lalao songadina nandritra ny farany herinandro nentina aminao anatin'ity fanadidina manaraka ity. Henri Florian. Tontosa omaly tetsy amin'ny kianjabe ny Mahamasina ny lalao famaranana iadiny ny amboarin'ny Madagasikara Telma Coupe de Mada. Lalao famaranana izay niaona ny ekipa ny Elzeko Plus Analamanga sy ny AS Adema. Voaositra tompony amboaran'ny Madagasikara ho an'ny tampilalaovana 2024 ny ekipa ny Elzeko Plus Analamanga raha nandavo ny ekipa ny Serana Mpiaramanidina AS Adema tamin'ny Sarono Ray. Nanatompo teo amin'ny trakefa ny ekipa ny Elzeko nahitana andry Jonis Safid ary Bill. Voenina minitra monja nanomboan'ny fiainana teo amin'ny rotonta. Nanokatra ny Savetrany Dino tamin'ny alalany coup-franc teo amin'ny 13 metatra. Ny fandebasina ihany ny fanafina teo amin'ny rotonta taorian'izay. Io isa tokana ray no ohatra io no nentin'ny rotonta ny ala sasatra. Tao anatin'ny fizaram-potoana faharoa nisy ny fanafina nataon'ny Elzeko Plus nianga tamin'ny Bonara. Nanolotra ny Dino izay nanome ny Bill ary nandaka izany avy hatrany ka navera ny Jackie mpiandro Tsatobi ny AS Adema. Roa no ohatra ny isa tena amin'ny solatra be. Tany amin'ny minitra fa 7 napiditra baolina ifetra ho an'ny ekipa ny AS Adema. Io isa roa no raha ino ny batany Elzeko ny fandresena tao anatin'ity fihaonana ity. Tena hitako hoe le problème le contre kinap zay de le tsy nanao entraînement malaky talata le fizarana ny médaille hitako na voaostropilaloha miendrika tamin'izany Dino ary ny mpiandro Tsatobi kosa Edi izay samy avy amin'ny ekipa ny Elzeko Plus Analamanga avokoa. Tontolo ny baolina kitra izay hatrany vonona amin'ny lalao mandroso ifanandrinana amin'ny ekipa ny Guinée Équatoriale amin'ny fifanitsanana iadian'ny toerana amin'ny kana 2024 ny Barea de Madagascar. Lalao izay ho tanterana ny Malabo ny asabotsy fa 13 ny volana Oktobra ho avy izao. Nivoaka tamin'ny herinandro teo ihany koa ny anaran'ireo mpilalao andrafitra ny Barea de Madagascar ahitana ny Dabo, Mobry, Toavina, Bapas, Dimitri, Marco, Zotsara, Bolida, Fanivaima, Carolus, Nziv, William Gros, Vauve Paulin, Fontaine Thomas, Led, Mario Bakary ary Ryan. Tontolon'ny baolina lavalava ndraiky kosa mandray anjara ao anatin'ny fiadininy amboaran'ny Coupe d'Afrique lalaovan'ny olona 7 ny solon-tena malagasy makeo de Madagasikara. Ao anatin'ny vondrona ano misy an'i Madagasikara, ireo vondrona amin'ny Zimbabwe, Senegal, Botswana ary Maurice. Ao amin'ny vondrona be kosa no misy an'i Ouganda, Tunisie, Maroc, Zambie ary Ghana. Ity fihaonana ity izay ho tanterana ny 17 sy ny 14 ny volana Oktobra ho avy izao any Tunisie. Raha tsy aivina, resy ny makeo de Madagasikara teo amin'ny fiadinin'ny larina fahatelo i Namibia tamin'ny Tondasa. Marina fa firenena 12 no hiatrika ity kana 2024 ity, ahitana ny Kenya, Ouganda, Zambie, Tunisie, Senegal, Maroc, Botswana, Ghana, Maurice, Namibia ary miampy an'i Madagasikara. Andrasana araka izany, nivokatra azon'ny ekipa pirenena malagasy ao anatin'ity Coupe d'Afrique lalaovan'ny olona 7 ity. Valamboropolo taona teoriana iverina andray anjara amin'ny fiadininy amboarany Afrika kana 2024 taranjateny isy indray ny malagasy. Fiaonana ho tanterana ny Garobon ny 10 hatramin'ny 10 Novambra ho avy izao. 10 menada ireo mpilalao hiatrika izany, 3 lahy ary 2 vavy. I Jacob Viatsy Maurice miampy an'i Patrick ary Miarzono eto Madagasikara ho an'ny lehilahy, inantanena avy an'i Frantsa sy Salika kosa ho an'ny vehivavy. Hianto tena tanteraka ireo atleta malagasy hiatrika izany araka ny fepetra napetraky ny fédération.
efa nisy ny fangatana nataon'ny fédération tany amin'ny ministère saingy tsy nisy valiny izany. Io moa zany dia efa ray volana lasa teny fédération hoe hanomboka ity championnat d'Afrique ity dia fomanana moa zatra efa nomanina efa amam-bola tazana moa mazava ho azy tsy maintsy ho champion kanefa ny niveau somary ambonimbony fa ka ezaka ny hiaro voninahitra Madagasikara hatrany avy izy. Resiko exemple zao ny foot eliminatoire ny CAN ny zareo ny même outil efa toa dia CAN efa grand tableau mba manateny izay ka isanandro. Raha tsy aivina tsy nitazona ny teny nomeny ihany koa ny fédération taoriny ny fahalaniny nanambara fa hiantoka avokoa ireo mpilalao mandeha miatrika feon'ny iraisam-pirenena tahaka izao. Ienga ny fahatelon'ny volana novambra izao i miarzo amonja ny Garobone hiatrika ity fiadininy amboarin'ny Afrika kanina 2024 eo amin'ity taranja tennis ity. Maresaka iraisam-pirenena kosa indray dia mitarika vojo-maika amin'ny laharana voalohany amin'ny fifidianana filoham-pirenena ao Brezila ny kandidaan'ny extrême droite Jair Bolsonaro tafiakatra 7.7 isanjato ny vato azony tamin'izay voka-pifidianana amin'ny fiodinana voalohany izay omaly fanandeha. Tsy tanteraka ny tomba ny kandida avy amin'ny ery ankavanana ny extrême droite Jair Bolsonaro andrombaka ny fifidianana ho filoham-pirenena ao Brezila amin'ny fiodinana voalohany. Raha ny voka-pifidianana omaly tsy maintsy irosona ny fiodinana faharoa saingy mitarika vonjy-maika eo amin'ny larina voalohany tenany rehefa nahazo 7.7 isanjato ny vato araka ny tatitry ny tompony indraikitry ny fikarakarana ny fifidianana ao Brezila izay namaritra ny taham-pandraisana anjara n'ireo mpifidy hatramin'ny 7.7 isanjato araka ny fanazavana ny kandida avy amin'ny Parti des Travailleurs Fernando Haddad izay nahazo vato 8.7 amin'ny 30 isanjato no ifanandrina aminy mandritra ny fiodinana faharoa ho tanterahana ny 20 oktobra ho avy zao. Taorian'izay fanambarana ny voka-pifidianana voalohany maly izay ihany koa notsindrin'ny kandida Jair Bolsonaro tsy fahatombanina tamin'ireo vata fandatsaham-bato elektronika izay tokony nampiova ny voka-pifidianana. Tsy tokony nisy ny fiodinana faharoa ary fantatro omaly ihany koa ny filoham-pirenena tao Brezila raha tsy nisy ny olana samihafa raha ny fanazavana. Laza nitondra ny raharaha ny olitra sosikevitra mahakasika izany eo anivon'ny fitsarana an-tampo momba ny fifidianana na ny tribunal supérieur électoral ny tenany. Taorian'izay fanambarana ny vokatra izay ihany koa ndroatra ny azo ny birao ny TSE ny pomba ny kandida Jair Bolsonaro nilaza ny fitsihany osika sy ny kolikoly ny ady amin'izany indrindra no isan'ny fanambina petraky ny kandida nandritra ny fampelezan-kevitra. Teo ihany koa ny tsy fandriam-pahalemana sy ny fanamorana ny lalàna momba ny fitaovam-piadiana indrindra fa ny basy ahafahan'ny breziliana miady amin'ny mpanao ratsy sy ny herisetra samihafa manjaka ny antoerany. Dia iny maresaka iraisam-pirenena iny manakatona vaovao tamin'ity alina ity ankasitrany ianao nanaraka izany sova tsara ataolo topo. Chez Batimax, composez les couleurs de votre choix avec la peinture Trix. Narainao teo ny fampalalamba vaovao miaraka tamin'ny Batimax, la qualité au meilleur prix. Arofinaritra miaraka amin'ny boky mazika ny Blue Line TV narainao teo ny fampalalamba vaovao miaraka tamin'ny tsara indrindra. Porte, fenêtre, volets roulants, véranda, rideaux métalliques, tôle, vitre, soc à vitre, tri sans serment. Ny fampalalam-baovao niarahanao tamin'ny soc à vitre.
Labelcom impression. Narainao teo ny fampalalambavao niaraka tamin'ny Labelcom, la référence en impression numérique. La référence en impression numérique. La 4G by Telma vous a présenté Ni Vavao.